Misaotra anao izay Fanahy Masina mpiaro ahy. Mitenena aminay, mampianara anay, tariho ny mpanomponao tsirairay avy. Rakofana amin'ny rano Jesosy izay rehetra atao eto. Mankasitraka Dada Malala. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana isika. Amen. Am-pifaliana no iarahabana antsika rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga soa ato an-tranon'Andriamanitra indray ianao androany. Enga anie mba hitondra soa, fahombiazana, fanambinana ho anao anie ny fanitsahan'ity toerana ity androany. Ary raha sendra sambany androany ianao tonga eto dia arahabaiko manokana tonga soa, mirary anao mba ho tamana eto Ziona. Ny fiadanana anie ho antsika rehetra. Amen. Tratry ny andro Pentecoste daholo koa tsika jiaby. Mba asivo bravo mafy a! Ho fisaorantsika ny Tompo. Maro ny olona naniry ho tratry ny andro androany fa ianao tratrany. Amen! Tokony efa hanagna antony ianao hisaorana ny Tompo. Tsy possible revaka antsika olombelona ka tsy hanagna antony hisaorana an'Andriamanitra. Tokony managna foagna ianao antony hisaorana ny Tompo isan'andro isan'andro. Na amin'ny sehatra manahoana na amin'ny sehatra manahoana. Koa hiresatsika androany an, mahakasika ny atao hoe ampandrosoy ny fiainanao. Mianara mba mampahomby an'io fiainanao io. Mianara mba hitombo ho amin'ny tsaratsara kokoa. Mianara, jerevo daholo ny teboka rehetrarehetra hoe aiza ary mila mandini-tena ianao. Fotoana manko ravagna androany izay afahanao mba magnararaotra satria nomen'ny Tompo ny andron'ny Pantekosta isika, izay fotoan'andro anankiray nirotsahan'ny Fanahy Masina tamin'ireo Apostoly tamin'ny fotoan'andro. Ny Baiboly anefa mampianatra antsika fa Jesosy Kristy hoy izy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Koa matoa mbola tadidy fa Androany dia andron'ny Pantekosta, dia mazava ho azy fa androany koa ho hisy herin'ny Fanahy Masina hirotsaka ao anatinao. Ka raha mahay manararaotra ianao anatin'izay, andinin-tena, ampitombo ny fiainanao mba hampahomby ny izay rehetra ataonao, izaho milaza aminao fa tsy maintsy tanteraka aminao izany. Aleloia. Raha ny zavatra hita ato ato dia somary mafy tokoa ny zavatra hitan'ny masonao, ren'ny sofinao, Tsy mba maregny vaovao tsara zany enao amizao. Endana enao mba mandinika tsara fa raha hery maha olombelona no entinao miaigna eto ambony tany an, sarotsarotra ihany. Fa raha managna ny herin'Andriamanitra enao, ho maro ny zavatra vitanao ary ho maro ny zavatra azonao atao. Noho izany mila mikatsaka enao ahoana ny atonga anao ho feno hery isan'andro. Tsy fotoana intsony zany zao ry havagna akamokamoana mivavaka. Enao ange moa zao nataoko hoe tsy hainao mivantana raha ny tratra fa raha misy olona eo akaikinao tra-pahoriana dia misy fiantraikany aminao e. Na dia tsy hainao mivantana ara no ataken'i satana fa raha ny ankohonanao misy atakeny dia enao sahirana foana e. Ka aleo ry havana mba feno hery tsika, amin'ny fotoana feno hery ianao tsisy devoly masaky mandeha marindrina ianao zany. Hitanao ny toerana rehefa misy afo tsisy vitsiky mandeha keo na vitsika adala tompo ary tsy mandehandeha eo zany. Misy toerana zany tsy avitan'ny devoly na mitsidika fotsiny. Misy zavatra tsy zakan'ny devoly na jereny fotsiny ary dia efa tsy zakany. Dia tsy inona izay olona izay fa olona feno ny herin'Andriamanitra. Ka mba mitandrema tsara ry havana, miambena, ataovy ny fomba rehetra rehetra mba hifikirana amin'i Jesosy, fa izao andro iainantsika izao dia andro sarotra, andro ratsy ary andro feno fahoriana. Mila ny Tompo ny fiainanao. Mahagaga anefa ry havana fa arakaraky ny mahasarotra an'ity fiainana ity, mihamaro ny olona mangatsiaka. Mais maro ny olona tsy dia magnisy tombam-bidy fivavahana. Mba eritreretinao moa fa regny olona poan'ny fahafatesana tampoka regny, olona misy herin'Andriamanitra ve regny e? Nefa dia tratra ny loza. Ka mba imaginez hoe mieritreritra ve enao fa tsy ho tratran'io enao? Enao magnano blague amina fivavahana io. Mieritreritra ve enao fa tsy azon'ny devoly kitihina ny ankohonanao? Nefa ianao mahita excuse foana mandeha am-piangonana. Hafatra mba atoroko anao izany mba hahatonga saina anao, ianao izay efa ela nivavahana nefa tady hangatsiaka tato ato. Fotoana izao an, mba handinihanao tegna fa mandalo ny eto e! Ary tsy mampilaza raha-fahafatesana. Hitantsika izao ino nanjo ny rahalahintsika, ny namantsika, Pasteur Eric, izay haintsika tsara fa olo matanjaka, olo salama tsara. Fa rehefa tonga ny fotoana iantsoan'ny Tompo, tsisy afaka mandà. Fa ny fanontaniana mila voavalinao fotsiny hoe, vonona ny amin'izany ve ianao? Raha hikolavakolavaka anao io, atahorako anao fa mety tsy tonga akany. Ny sasany zany no mipetraka mariny fiangonana aketo fa tsy tonga mivavaka. Ia. A Tamatave eto izy tsy magnino tsy magnino, tsy tonga am-piangonana. Dia miverina fa faly aminanjy manko devoly. Raha sendra ndraiky moa anao ko nierigny namonjy mpimasy mety lasa zazan'i Ramonjareno. Fa raha anao sady tsy nierigny namonjy mpimasy, kamo mandeha mivavaka, anao miomàna anao eh. Tsy mampatahotra anao za fa magnatoro anao hoe mila miambina tsika. Satria ozy ny baiboly ny devoly fahavalonareo ozy dia miriondriona tahaka ny liona mierona ary mitady izay harapany. Tsy mifidy harapaka izy na pasitera na olona tsotra indrindra fa anao mpino miomàna tsara tena ataovy izay mba hahafeno ny herin'Andriamanitra. Sasany ary moa mampalahelo fa ny pasitera ndraiky iadivana. Asa fagnahy avakaiza aby raha manjary. Amaran amaron raha manjary kitregny kitregny gisina re ko. Ataovy korambe drakidraky. Aza mba mianatra hendry andeha hifosafosa mpanompon'Andriamanitra zany fa misy afo mandoro fiainan'izy ireny. Mba mitandrema ihany. Matetika antsika tady hagnano blague mpanompon'Andriamanitra, tady hianatra hisangisangy hagnano resabe olom-boahosotra. Tadidio fa misy zavatra izay tsy anananao fa napetraky ny Tompo agnatin'izy ireo. Dia aleo ihany ry havana mba hendre tsara, aleo ihany mba mailo tsara, aleo ihany mitandrina. Amen! Io anefa ry havana ny zavatra hita koa. Na sarotra aza ny fiainana, na mafy ara ny zavatra hitan'ny masontsika dia mahagaga fa misy olona mahomby foana. Azonareo ve zany? Misy olona mahomby foana. Mba imagineo nge zao tanatin'ireny confinement ireny an, tsisy olona afaka niasa, fa nisy indray olona lasa multimilliardaire, nitombo avy 100 heny ny fiainany. Sahala amin-dry Jeff Bezos, haintsika tsara angamba ny patron-ny Amazon. Jeff Bezos zay ny anarany, izy no tompon'io Amazon Amazon malaza io. Inona ny zavatra nitranga? Nitombo harena izy pendant an'ireny Covid ireny, tao anatin'ireny année 2020 ireny, tamin'ny resaka vente en ligne. Hitanao presque olona jiaby amin'izao manao vente en ligne. Mianatra ny zavatra ary maka an'ilay application sy ny sisa Dia lasa afaka manao an'ireny daholo. Vola miditra amin'zareo ireny. Vola miditra. Nefa krizy an! Iny le niresahako antsika indray mandeha hoe ainy magnararaotra ny vanim-potoana. Anao matoa napetrak'Andriamanitra amina quartier anakiray, amina fiarahamonina anakiray, Dia natao ho tahiana eo ianao. Natao handresy eo ianao. Raha sendra ka tsy nandresy tamina quartier anankiray izay ipetrahanao, mifindrà mipetraka. Sao dia tsy eo no nametrahana anao. Fa ny tokony ho izy izany, n'aiza n'aiza toerana ametrahan'ny Tompo antsika, tokony ho voatahy eo isika. Amen. I Abrahama nipetraka tao amin'ny oran'ny Kaldiana, hoy izy Andriamanitra, mialà eo anao. Mankanesa ianao any amin'ny tany izay nampanantenako anao. Jereo fa voataha tany amin'ny tany nampanantenana i Abrahama. Nisy krizy tao Gerara, fa voataha tao Gerara i Abrahama satria tao no nanirahan'ny Tompo azy. Izay no mahatonga anah eto miteny hoe io patron-n'ny Amazon io an, io tsy kristiana. Io tsy mpanao ampahafolon-karena. Io. Isan'andro ohatranao io tsy mitandregny fampianarana isan'andro nefa mahomby. Ny antony dia tsotra, misy zavatra izay tsy ekentsika indraindray ampiharina eo fiainantsika dia lasa tsy hita amintsika ny fahombiazana. Fa enga anie mba ho hita aminao ny fahombiazana. Alléluia. Lasa grande gagnant zareo tamin'ny pandémie ireny amin'ny resaka vente en ligne. Misy anankiray indray koa i Mark Jogger. Anao nefa indraindray amin'ny roa mandraina mbola en ligne fo. Miakatra be chiffre d'affaires anao amizay. Misy koa ny anankiray Eric Yan. Olo efa any amin'ny 50 taona mety amizao angamba izy mety efa any amin'ny 52 taona any. Eric Yan ny anarany. Izy indray no fondateur sady directeur général ny Zoom. Anao zoom le anaovan'olo conférence en ligne miditra daholo dia afaka mifampahita tarehy na olo misy 20 ary afaka mivory indray mandeha. Tompon'iny izy. Fa anao tompon'iny. Lasa azontsika zany e. Mila mipetraka karan'izany ry havana. Anao anie ho za efa resako foana fa tsy natao tonga eto ambony tany eto ianao mba hiaigny, mba himoegny. Avy mihinam-bary dia Mandry andro alina e. Fa misy zavatra natao hanjakanao eto. Fa mba valio ny fanontaniako, manjaka amin'ino ianao io? Ty Eric Yann ty an, dia tena lasa mpanan-karem-be. Lasa double, triple mihitsy ny fananany tanatin'ny six mois ny pandemie ireny. Six mois fotsiny an. Tamin'ny 2020. Tanatin'ny enim-bolana, niakatra be ny chiffre d'affaires. Ny nombre nanao akory. Ny zavatra anankiray mila anananao raha tianao mba hahomby ny fiainanao ka hihatsara, mianara foana miafy amin'ny zavatra rehetra. Forceo ny fiainanao ahafahanao miditra na zavatra sarotra ary anao tafiditra ao. Anao ve mahavita mba mipetraka amin'ny tany ianao raha ohatra ka tsisy latabatra hisakafoanana? Sa aleonao mifady hanina? Mba vitanao ve mba mi-s'adapte raha sendra ka mba asain'olo mitsangana ianao fa tsy mipetraka foana? Mba mitsangana kely vetivety. Ireny fahaizantsika mi-s'adapte ireny angamba mahatsara ny fiainantsika. Mahatonga ny rano lasa rano velona ny anarany, mahavita mi-s'adapte ny rano. Ataonao agnaty tavoahangy iay e ozy. Ataonao agnaty kaopy ok ozy. Ataonao agny ambony vatolampy izy tsy maninona e. De jerevo fa ze mahazo rano mahazo fiainana. Amen. Aleloia. Mianatra ianao mahazaka zavatra fa tsy hoe raha vao tsy zaka hoe an tsy zakako intsony e, tsy rariny intsony, alao aho mba hi-revolte amizay. Ka raha hi-revolte ianao, hiteraka inona amin'ny fiarahamonina misy anao ny revolte? Ela loatra izay niaretako izay pasitera, aleo séparation angamba. Dia raha séparation dia ho aiza ianao? Tahin'ny Tompo anie isika. Maro loatra ny olona tsy mahavita miaritra. Dia lasa misy fiantraikany ratsy aminy sy amin'ny manodidina azy. Misy izao olona anatina tokantrano tsisy raha koragniny koa tsy hisaraka fa zareo miteraka enina. Izy koa aketo le olona raha miondrikondrehaka. Teneno hoe avance prophète. Amen. Sady ny prophetie ndray angamba. Ho avy izy to. Asio izaho mpaminany an-tany hafa. Fa io Tompo daholo antsika rehetra. Tsy maintsy mba asiana mampiomehy kely fa ingahy io tsy moe mihitsy. Amen. Alléluia. Mianatra antsika raha vitanao zany ry mandeha, raha anao aza hoe hisotro rano, ny rano mila ianaranao foagna atao ambony. Ny olona tsy mahavita mi-considerer ny hafa, tsy mahavita mi-considerer ny magnodidigna azy, tsy hahita vokatra tsara. Misy hoa olona efa miteraka zao izy, raha koragna isan'andro dia hisaraka foana. Nenareo anie vita e, nenao vita, fa nen'ny zaza reo karakory? Azonao ilay izy? Mba alefa lavidavitra ny sainy fa tsy raha hitondra valise mena io foana no ampiasaina. Mba alefa lavidavitra, mba mandinika hoe za moa zany raha miala aketo dia izao mbola antsovin'ny zanako mama, izao mbola antsovin'ny zanako papa. Mianatra mba mandinika raha lavidavitra karan'izany fa tsy raha indosin'ny-po fony. Efa niresahako fa ny olombelona indesin'ny fisainany fa tsy indesin'ny fony. Anao mbola tady hianatra fo. Fantoko izay ny toriteny premier culte aleoko troisième culte. Akory e! Zany izy zay. Ka na manambady lehilahy miozatra anao efa io ny vadinao. Ya. Manambady vehivavy manadala ianao, mipetraha moramora. Iniana ataovanao perte taminareo kay. Iniana mety taminanjy kay. Tahin'i Jesosy ianao. Enga anie mba hiorina tsara tokantranonareo. Ambadik'ity Pentekosta ity, hilatsahan'ny Fanahy Masina ramosenao mba hiova. Fa anao tsy mahazo misaraka aminanjy mibodia koa. Teneno hoe avance prophète. Saoly koa mba maminany izy. Amen. Amen. Jerentsika tsara ny Exodosy toko fahatelo. Exodosy toko fahatelo, misy gaga ny velona koa, misy profety akoho. Ya, idira. Exodosy toko fahatelo. Ay, mampifaly eo ny Fanahy Masina. Exodosy toko fahatelo, andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-14. Exode 3, 13, 14. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, Indro, rehefa tonga any amin'ny zanak'Israely aho ka hanao aminy hoe, Andriamanitry ny razanareo no efa naniraka ahy ho aty aminareo, ary hanao amiko kosa izy, Iza moa no anarany? Dia ahoana no havaliko azy? Ary hoy Andriamanitra tamin'i Mosesy, Izaho izay Izy hatrizay ka ho mandrakizay. Ary hoy koa Izy, Izao no lazainao amin'ny zanak'Israely, Izaho izay Izy no efa naniraka anao ho aty aminareo. Aleloia! Izaho izay Izy hatrizay ka mandrakizay. Te hiteny Andriamanitra eto tamin'i Mosesy hoe, Izaho ilay tsy miova. Izaho ilay maharesy ny zavatra rehetra. Izany hoe vonona amin'ny zavatra rehetra izay mitranga eo. Io ny caractère mila ananana. Niniana raha mitranga eo izaho vonona. Ampy izay fahalalana azoko izay handrosoako hanompoako an'Andriamanitra. Anao tena izany izao raha raha partir ny fahalalana jiaby efa fantanao na tsy misy fiangonana intsony manerana an'izao tontolo izao tokony hijoro foana ianao e. Amen. Amen. Fa misy sasany na dia efa vontom-pahalalana ara rehefa tonga amin'ny toerana tsisy fiangonana miverina jentilisa. Ia! No tsy mandehandeha mivavaka roa andro vao mamo lava. Vao fotoana gasy fa regny mambabo. Igny zany ny vita malagasy voajanahary. Teneno moramora amin'ny akaikinao fotoana hoe izao mba hianarana mi-s'adapte. Alléluia. Amen. Amen. Jereko ange Andriamanitra amin'ny Apokalypsy 4 e. Apokalypsy toko fahaefatra, andininy fahafito ka hatramin'ny fahavalo. Andriamanitra io a. Apokalypsy toko fahaefatra andininy fahafito ka hatramin'ny fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy, Ary ny zava-manan'aina voalohany dia tahaky ny liona. Jereo a! Tahaky ny liona hono. Zava-manan'aina voalohany tahaky ny liona. Ary ny zava-manan'aina faharoa dia tahaky ny zanak'omby. Hum. Ya, de plusieurs facettes. Ary ny zavatra manan'aina fahatelo dia manana tava tahaky ny tavan'olona. Ary ny zava-manan'aina fahaefatra dia tahaka ny voromahery manidina. Wow! Ary ny zava-manan'aina efatra dia samy nanana elatra enina avy, sady feno maso ny tenany. Ny vatana jiaby hono feno maso. Enjana zany e! Feno maso izy ny tenany, ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny. Anatiny koa misy maso. Ino raha manao izay? Ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy manao hoe, Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra Tsitoha, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Fa jerevo ny navalin'ilay vehivavy kely anazy, Nanemboa koa ary anie indraindray e! Mbola tsy nahita feno finoana lehibe tahaka ity izaho, hozy Andriamanitro, hoy Jesosy, na dia teto amin'i Israely aza. Aiza ny olo tsy mivavaka reto mahatadidy raha agnatin-janahary? Satria Andriamanitra ihany mahazaka zavatra karahan'izany. Raha mbola olombelona tsy mahazaka ambanimbaniana zany. Raha mbola olombelona tsy tiany mihitsy amoharina sahala amin'ny biby. Jereo moa vignitra olo atao hoe foza orana. Izay tsy mety zany. Mampitovy olona amin'ny biby zany. Azonao? Betsaka olo tezitra amin'izany. Hitanao tsara fa io Andriamanitra antsika io zany dia izay ny caractère-ny, mahafaka mi-s'adapte. Fa ny olo tsy vonona handroso am fiainana dia tsy te hiafy mihitsy izy. Tsy tiany mihitsy zany hoe miaritraritra zavatra mafy zany. Fa ny olona fantatro fa handeha lavitra tsy problème aminazy. Ary ndana ange jereo fa raha misy ny olona simple indrindra am fiainana dia ny mpanakarena e. Ireny olona simple, simple fitafy, io tsy mivaky loha nao zany na manao short any mandeha bazary. Satria azony antoka fa tsy ety avelany aty nenazy fa agnaty compte-ny am banky any. Fa ny sasany te hi-geste aty ivelany ahoana ra patro, patro e! Izy zany antsoina patro de mibonabonaka mihitsy, zay nge patro, angaha io fa atao patro de patro? Tahin'i Jesosy anie patro. Raha dinihinao tsara ny rano izay niresahako teo, Ny rano dia anisan'ny zavatra anankiray afaka mi-s'adapte indrindra. Alefanao amina pente ny rano dia magnaraka pente iny izy. Alefanao miakatra ny rano dia magnano karaha raha izy. Izay raha jiaby agnasanao anazy, pare fona izy. Tsy romotra izy. Rehefa atao agnatin'ny frigidaire izy dia magneky mangatsiaka. Fa tsy hoe mi-resiste koa izy hum sao tsy hangatsiaka aho. Raha ataontsika tonga eto am-piangonana na hizarana fampianarana hum ny olona samby amin'ny fahalalana nitezana azy pasitera. Izy zany ny amin'ny fahalalana nitezana azy. Tsy ahoany raha volanin'io pasitera io. Nefa dia tiany hitandregny pasitera io. Raha volanin'io pasitera io misy tsy marigny aminany zany. Ya, toritenin'izy iny ndraiky tsara fô misy tsy marigny aminahy. Eny e, ataoko reny mofo dia efa zay le izy. Afanaina ny rano, mangotraka. Tahin'i Jesosy ianao. Dia ohatran'izany ry havana, izany mahatonga an'Andriamanitra misy fotoagna ataony ririnina ary misy fotoagna ataony lohataona. Ka raha anao zany zao te hi-zesta be amina debardera foagna mety aminao nefa andro ririnina, mandeha any Antsirabe no ahitanao anazy. Fantanao tsara be hoe tsy manjary ny anaovana frigidaire debardera marina e. Enao hono tsy misotro raha tsy au glacier, mandehana akany hitanao ananjy. Anao zesta anao manao glacier nao lava io. Andehana Antsirabe koa rô. Hitako anao tsy hitady rano mandevy ity. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Amen. Hitantsika angamba tato ato fa sarotra be ny zavatra rehetra. Misy zavatra imprevu foana, misy zavatra tsy eritreretinao mitranga. Dia iny zany ianao mila manamboatra toe-po isan'andro hoe n'inon'inona mitranga eo, za mbola hitraka ary tsy hiala amin'Andriamanitra za. Mila vonona foana ianao isan'andro zany e. Indrindra tonga zao, misasaka zao ny taona. Mba hamafiso kely ny toetranao. Mba ataovy izay tonga anao tena ho voavolavola ahafahanao mamarana ny taona enim-bolana mararaka io. Aleloia. Ny olona mampiasa an'izay principe izay ihany ry havana no manana vahaolana amin'ny fiainana. Tsy any amin'ny zavatra fantanao na hainao fa hoe afaka mi-s'adapte ve ianao. Amen. Dia faharoa mba manàna fijery lavitra miaraka amin'Andriamanitra. Mila manana fijery lavitra ianao. Tsy raha maniriny koa fa manana fijery lavitra araka izy nanomezako fagnoharana teo. Tsy hoe rehefa sorena amin'ny ramosenao anao dia batainao valizinao. Tsy hoe rehefa misy zavatra tsy tsy mampilamina kely ao an-tokantrano dia dao rangah ho any amin'ny tribonaly mihitsy andro alahady be doko tribonaly iny. Hum. Aleo antsovigna ry mamanao, ndao antsovintsika ry papanao. Mba manàna fijery lavitra. Aleloia. Izany ry havana ange mahatonga antsika ny lazain'Andriamanitra hoe ny fahatanorantsika io hody indray toy ny an'ny voromahery. Ny voromahery ry havana raha mbola zavatra à quatre kilomètres magnodidigna anazy, quatre kilomètres de rayon zany, ohatrany aketo izy à gauche-ny any quatre kilomètres, à droite, à gauche-ny any quatre kilomètres, droite-ny any quatre kilomètres, alohany any quatre kilomètres, quatre kilomètres aux alentours mbola hitan'ny masony. Na raha farany kely ary ohatra hoe misy kojeja mandalo dia efa hitany. Quatre kilomètres. Ka antsika no moarin'Andriamanitra voromahery. Voromahery dia manana vision lavitra. Ka mba ino mba vision-nao io? Mba mahita lavitra ve ny masonao sa akaiky ihany no hitanao? Matetika mahatonga anao tsy mandray zavatra avy amina mpanompon'Andriamanitra dia tsy fantatrao tsara inona moa ny anatin'io mpanompon'Andriamanitra io. Tsy hainao tsara inona moa no nametrahan'ny Tompo an'io eo. Matetika ianao faly ny critique anazy fotsiny. Mbola leo ry havana miady amina mpimasy, mbola averiko ihany izany. Mbola leo miady amina mpisikidy. Satria ny mpisikidy mbola manjary milefa amin'Andriamanitra. Fa raha anao miady amina mpanompon'Andriamanitra tsisy tany manjary lefasana. Tsy resy izany ireo na mba diso ireo tsy resy. Diso anie Mosesy e. Naharesy anazy ve i Arona? Naharesy anazy ve Miriam? Diso anie Noa e. Fa naharesy anazy ve i Hama? Diso i Abrahama. Iza no afaka niady taminazy? Satria ny mpanompon'Andriamanitra dia neken'Andriamanitra, ny totalité-n'Andriamanitra mihitsy no mipetraka agnatiny akao. Ary tsy fananian'ilay olona fa Andriamanitra no nisafidy an'izany. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ka mba magnanatra antsika zanaka ara-panahy rehetra, aza mba miady amina ray aman-dreny ara-panahy zany. Na ahoana na ahoana. Fa tsy zakanao ny priapehy amin'izany. Tsy zakanao ary mampanenina tongotra aman-tanana. Raha misy zavatra mahasorena an-tegna, mitondra fo manjary. Vignitra anao, dia lasa hitanao manao. Mandehana. Mangatsiatsiaka tary fon-tegna, mierigna koa tegna. Dia. Fa ny miady tsy mety. Ndana mba manana fijery lavitra. Sokafy kely mihitsy ny masom-panahy, mangataha ny Fanahy Masina anatin'izao andron'ny Pantekosta izao. Raha mbola mpanompon'Andriamanitra ny adivanao, tsy tafavoaka amin'izany ianao. Mety misy tsy resy lahatra amin'ny zavatra teneniko izany. Tsy tafavoaka amin'izany. Ary io mandady foana karaha ataona trano. Tsy mandady androany io, mandady afaka roa taona. Raha tsy mety afanitra hibebaka. Tompo anie hitahy anao. Hafa ndraiky raha olo mitsy no mitady ady aminao de mba nilefa anao. Fa olo tsy magnino tsy magnino anao anangananao ady. Enjana règlement de compte agnatin'izany. Tompo anie hitahy anao. Enga anie mba hahazo lesona tsara ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Managna fijery lavitra. Agnatin'izay mba jerevo tsara. Hoe firy semaine sisa mandrapatonga décembre? Efa ni-calcul an'izany ve enao? Malaky anie herinandro raika amin'izao e! Firy jours sisa? Adiny firy? Firy minutes? Tokony hanana ianao zany ilay antsoina hoe notion de temps. Mba manàna notion de temps. Hoe ataoko ino fotoanako reto? Inona no andaniako an'ireto? Andeha ho aiza za? Aza avela ho lanilany foana ny fotoananao. Amen. Hitanao tsara angamba regny zaza redoublant revy regny tegna mahita valeur na fotoana regny. Mety tsy afa-pagnadinana izy tamin'ny taon-dasa dia mba anontanio ananjy karakory fotoana io e. Ohatra hoe kilasy anankiray no namerenanao taona, regninao mahavesatra mihitsy. Ary tegna hitanao ny valeur na fotoana. Aleloia. Amen. Amen. Teboka manaraka, fantaro ireo olona possible afaka manampy anao. Jereo zany ny olona mba afaka manampy an-tegna e. Tsy raha ataonao karaha fanaovanao ananjy io hoe olo jiaby no itarainanao problème daholo fa mba fantaro izovy ny olo mety afaka magnampy. Afaka mahatonga ananjy hidradradragny kely hoe pasteur very raha afaka magnampy za zareo e. Moezan'olo foagna anao. Fa ndana mba angataho ny Tompo izovy Jesosy no afaka manampy anao. Jereo tsara sahala amin'i Jakoba zao. Nisy mpaminany mihitsy nivavaka ho azy. Hoe amin'ny alalan'iza hozy no hisandratan'i Jakoba fa kely loatra izy. Amin'ny alalan'iza? Satria Jakoba izany dia anisan'ny zaza nampalahelo ndraiky mbola hely. Izany nahatonga anazy nitepozy ny mamany. Izany nahatonga anazy lasa akaiky be an'i Rebeka. Satria zaza nampalahelo ndraiky mbola hely, osaosa doko ingahy doko. Dia vakio ny baiboly fa izany mihitsy voalazan'ny soratra masina hoe by whom Jacob arise. Cause he is small. Hoe amin'ny alalan'iza no mba hisandratan'i Jakoba fa bitika loatra izy. Il est trop petit. Misy izany karazan'olo tegna mahatsiaro ho kely mihitsy amin'ny fiainany. Ary tsy hainy no na olo itodihany ary. Fianakaviany magnilikilika anazy. Ary ilay magnilikilika anazy ireny ndray olo tsy dia misimisy raha koragnina daholo koa avy. Dia tonga dia regninao mihitsy ianao hoe kely. Dia eo ianao no mila olona afaka manampy anao. Jerevo na Andriamanitra ary afaka nitady olona afaka hanampy azy. Tsy iza fa i Maria. Mba nametrahana an'i Jesosy tao anatin'ny kibo. Jesosy tsy maintsy nitady olona afaka nanampy azy, ny apostoly. Namory apostoly 12 izy. Ary niafarany tsy maintsy nitady olona izy manana an'ilay fahasoavana izay tadiaviny. Tadiovina izy. Izaho milaza aminao fa na izay samy mpanompon'Andriamanitra io ara, samy amin'ny fahasoavana napetraky ny Tompo ato anatinay. Amen. Tsy voatery mitovy. Misy zavatra izao tsy ananako mihitsy fa any amin'ny mompera any misy azy. Misy zavatra tsy hitanao agnatiko ato mihitsy fa any amin'ny fiangonana hafa any no ahitanao azy. Ka tsy afaka hi-sous-estime mihitsy za hoe za rery no manana ny zavatra rehetra. Fa kosa matoa ianao tonga miaraka amiko eto misy zavatra ilainao ato anatiko. Ianao amin'ny lera io zao an, tsy olo jiaby mandeha lopitaly satria tsy olo jiaby marary. Fa ze olo marary amin'ny andro ankehitriny za milaza aminao milahatra ama dokotera na dia mangatsiaka ray andro. Ny Tompo ianao. Ka mba fantaro tsara iza ny olona afaka manampy anao. Indraindray tsika raha mbola magnano dôladôla foagna ny fiainantsika. Efa haintsika zao fa raha vao gâteau no ilaigna, tsy maintsy pâtisserie ny andehanana. Anao mbola mizesta mitady cordonnier. Azonao ve zay? Mba fantaro zany hoe inona no ilainao. Dia mandehana amin'ny tany misy raha ahinao. Fa tsy hoe mitady ranomasina ianao dia miakatra Antananarivo indray. Samby tanàna re. Fa ilay zavatra ilainao aiza misy azy. Zavatra mifanaraka amin'ny fiainanao aiza misy anazy. Fa izay indesim-po hoe zaraka ilay mahazatra ihany rangahy ilay mahafantatra. Efa hitanao zao fa akato mahafaka devolinao mbola hiavognavogna koa anao ndosy mody devolinao Efa atoro anazy zao isan'andro zao ndraiky ataovy zao ataovy hum Boka aloha Boka aloha io Misy ty tegna tsy hainao manao akory efa fantany zao fa akato misy délivrance mety aminazy ary isaka izy tonga akato mandoa foana. Mbola tady tsy tonga koa izy jusque latsinainy mandray. Mangatsiaka marao e. Tsy hitanao anao fa medy afaka ny anao io e. Efa araka ny nataoko nagnany tagnany tsy raha miaina akato izy io fa le akaroa. Tena le akaroa avance prophète. Tsara ny Tompo. Amen. Ary ho gaga anao fa manomboka androany henoy tsara ho hisy zavatra hiova marobe any an-tokantranonao any. Satria hilatsaka ny Fanahy Masina. Ho chargena Fanahy Masina ianao androany. Misy hosotra miaraka aminao androany rehefa hody ianao. Tsisy miala maina eto androany. Raiso ny hosotr'Andriamanitra mba hanatsara an'io fiainanao io. Maheno anah ve enao eh? N'inon'inona zavatra sarotra nanaraka anao avy any an-tokantrano, tononiko ny herin'ny lanitra androany, tononiko ny herin'ny Fanahy Masina, aoka ho tahiana ny fiainanao. aminao. Aoka hiala aminao io aretina io. Aoka hiala aminao io adiady any amin'ny tokantrano io. Aoka hiala aminao io trosa io. Aoka hiala aminareo ny disadisa. Raisina e, raisina e, raisina e. Raisina anaran'i Jesosy. Amen. Manàna fijery lavitra dia fantaro ny olona afaka hanampy anao. Aleloia. Io ilay antsoin'ny teny anglisy hoe destiny helper. Tsy maintsy mila an'io anao. Misy olona natao hanampy anao. Vao vetivety zay sy madamako mba tafaresaka zay, misy olona zay taloha tia magnampy anay. Dia faly ery mahazo an'ilay zavatra agnampiana. Nefa tamin'io tena zavatra ohatran'iny, zavatra kely tsy dia manakory nefa ny tegna tsisy dia mahafalifaly. Tadidiko izay olo zay magnome menaka litre raiky hafaliagna anah mitondra menaka iny. Hum. Ameno siramamy kilo raiky zany, alléluia! Ah, inona dite ndraiky maraina. Ya. Misy an'izay karazan'olo zay. Indraindray ianao variana fa misy olona ohatran'ny tonga dia mahazoazo anao fotsiny tsotr'izao. Fa misy fotoana izay tsy hita. Dia malahelohelo kely ianao mitady hanome tsiny anazy hoe nagnino, nagnino nagnino. Ampiakarinao aminanjy io ronono. Or nefa eo Andriamanitra efa te hitady olon-kafa ndraiky. Hoe ampy zay ny kilasina menaka litre raiky fa amegna an'izao ndraiky anao de ity ol litre raiky ity ahiliky mandeha ary fa misy zavatra hafa ndraiky apoitriny akato. Aza malahelo raha misy olona ohatran'ny tsy hitahita tsony miala aminao keo. Ho hisy olona vaovao ndraiky alefa any. Managn'olo Andriamanitra. Ny principe dia tsotra fotsiny apetrao amin'ny fiainanao, matoa olo raiky miala aminao an, tsy mahasoa anao izy. Fa ho avy le tsara lavitra. Alléluia. Amen. Misy zavatra izay tsy hitranga mihitsy ry havana mandrakizay raha tsy mihaona amin'olona afaka manampy anao anao. Na fiangonana io. Ary dia ataoko hoe tapitra efa notetezinao daholo fiangonana jiaby fa misy olona anakiray vao niteny fotsiny tonga dia niova ny fiainana. Io le olona io, io le olona io. Aza mba magnano blague tsony rehefa io le olona. Dia mipetraha tsara ankilany ety io. Na mba vinitra izy ndraikindraiky, na masiaka izy, mipetraha akaikiny eo. Amen. Tahin'i Jesosy anie ianao. Fa misy amintsika mbola tady hiana-kendry ndray koa efa hita zao hoe ato ny tokantranonao, io ny ray aman-dreninao ara-panahy, io ny olo mety aminao. Aa, aleo za mba hitady ilay antsinotsinoka ndraiky malou. Any indray no mifanena amina kiraro ataon'olona devant aty. Eo no vao taitra ny. Za nisy kristiana ndray ny ny nimonomonona taminà ndray andro hoe nampividin'olo fasika zay moa zareo. Ndray nankany fô moa za. Raha nareo zao mbola hividy fotaka. Dia asa nalainy zay ny fasiky. Dia izy tao tam-piangonana teo 100 mille toera rehetra. Ny vidin-jareo. Dia nimonomonona izy ireo, hein, ahoana ny fahitana an'izany dia aza mikorokoro an'izany na. Zao soa amin'izao fasika anareo. Le raha karaha ireny mety amin'ny sasany. Fa anao ilay mampianatra anazy manatoro secret io. Inona fetanay dada io mbola aminany ity mba. Za ndray kony tsy aminanjy. Ataotaova aminah e. Za aminanjy. Hey! Avance Ataontsika izay moa tonga. Acte prophétique. Amen. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Misy zavatra hoa izay tsy hitranga aminao mandrakizay raha tsy mihaona amin'olona afaka manampy anao ianao. Hitanao na io vady io ara, izy io tsy raha mandehandeha foagna. Fa matoa olo araiky lasa vadinao, io zay le mety aminao andeha hanampy anao. Zay nazavaiko teto omaly. Misy mariage na masina zay teto omaly. Anareo roa keo zany mety nisy nisy fotoana nifanena tamina metisy chinois. Mbola geste irery anao ni hao. Fa tsy lasa vadinao izy chinois iny no mba tianao. Zalahy mahintina be vazaha be iny ndraiky vadinao. Dia gaga ianao. Satria io ihany ilay olona mety io. Misy anie olona jusque zao mbola miziriziry hoe Tompo ô, vazaha ihany e. Nefa gomvo manoroka no manome Tompo. Jusque mikoragna ah, ah zao asiako, asiako ahoy, anao asiako izy. Mandigny vazaha anao zany hoe asiako raha ataoko amiko. Hisy olona io ihany no mety aminao. Tahin'i Jesosy ianao. Tsy haiko raha teto ianao fa nisy fotoana zay mba namaky tantaran'i Bill Clinton sy le madama Hillary Clinton. Iresahako aminao amin'ilay resaka hoe mpivady. Misy zavatra mifameno amin'izy koa. Mba nindesiny nandeha nitsangatsangana ny madaminy. Zareo roa zany niaraka. Dia nandeha nitsangatsangana tanaty tomobily. Dia rehefa andeha hagnano gasoil, dia rehefa anao le pompiste teo, sipan'i madame taloha. Azonao? Misy koa manko raha magnano regny fa atao raha le Fa sary tsy hita. Antegna tafaraka. Dia ino zavatra nisy? Nimoezan'ingahy madame-n'ingahy. Ia, nimoezany. Hehe oh you you hoy izy a. Karakaraha zay zegny izy zare boka anglisy. You make make. Boyfriend. Oh your boyfriend. Hoe anao zany ozy ingahy zeky io zegny ramose oh mampalahelo io. Ampelatinika io izy. Ino vavanao ozy madama? Hmm? Close your vava ozy. Close your vava. If I married no with you, c'est lui le président. Raha tsy nanambady anao aza izy ingahy, io no lasa président, dia tsy maintsy io ndraiky koa no vadiko. Ty ato anatiko ato izy misy lio voatendry tsy maintsy vadina président. Ka misaora ny Tompo anao raha manambady an'io vadinao io. Fa amin'ny alalan'io aho no andeha hamoaka an'ilay fahasoavana tsara ao anatinao. Satria misy olona natao andeha hanampy anao. Mety ianao mihitsy ndraiky koa ilay mpanampy. Dia i Hillary Clinton zany nivazivazian'ny ingahy nanaovany koragna hafahafa hoe madama saika lasa vadina pompiste, za nagnanko ananjy. Hozy ingahy. Or nefa loza izy madama za no tegna nagnampo anao fa raha tsy nanaiky hanambady anah anao de tsy maintsy ho olo lasa président satria za efa voatendry fa tsy maintsy première dame. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo ianao. Alléluia. Amen. Fahefatra. Mila hainao miditra anatin'ny varavarana fahombiazana. Miditra anaty varavaran'ny fahombiazana. Midira. Aza mihafahafa fa midira. Ny ahafahana miditra anatina varavarana fahombiazana dia ny fahaizanao misafidy namana. Fahaizanao misafidy olona ho henoina. Fahaizanao misafidy olona andeha arahina. Fa tsy hoe ah ary misy olona mandeha mafimafy dia aleo za hanaraka avy afara. Non! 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 Za dia gaga mihitsy fa papanay nitondra fiangonana tamin'ny fotoan'andro. Pasitera izy, nitondra asan'Andriamanitra tamin'i Jesosy Mamonjy, papako niteraka anah. Dia ny zavatra nahagaga fa olo hafa be ndraiky, ino moa zany zao no tokony hidirany ry Pasitera Rija teo amin'ny fiainana, izay olo tsy fantako hatramin'izay, olo tsy niara mba hoe nifampiresaka tamiko, tsy hoe olo niaraka tambanivolo na mba hoe mba nisy raha mba nifampifantara, tsisy! Fa za kosa milaza aminao fa anisan'ny nitaizana azy. Nanatoro lalana momba. Nifanenanay sy ry Pasitera Johnny zany nandeha hihinan-toaka. Tsy ary nandalo tamin'ny devant nisy anahy dia amboaro hely any dia zao. Andao zy ingahy anao koa mamo. Dia. Ndesiny mihitsy, andraso aloha zaho ho any oza, nidesiny. Oza maromaro aho ho any itony. Eny lasa zay nindesiny amizay zay nandeha aiza? Tsofotra anatina lampasika zay teo, mba mbola lavitra fa misy filevenareo eo oza. Tsy mbola tonga oza aho. Ao za valoha tsy hidoko aketo moa zao fa minaka ato za mba misy heviny igny. Azo nge tsy tsy tiako anao amina raha aketo izy nge, tsy tiako anao amina raha aketo. Nefa izy iny le hitondra anah ndeha am-piangonana. Aza tamin'izay mbô tratrany eh. Eia. Andeha hitondra anah ndeha hivavaka ty. Zanako tonga tany amizay le olo mandoka devoly reny miala. Dia mivola ny olona. Devoly. Hoy ry ino zany no Zany ny miringotra na ino raha magnano. Dia hoy ingahy volaniny ingahy moa pasitera, akaiky koa mba atao. Sarotra tsy atao. Dia ny zavatra nahagaga anah tamin'izany nanomboka efa tsy te hiala teo za. Efa tsy nisako loha intsony hoe hihinana akaiza na hisotro akaiza. Andraso zay mba zany tsara be fa lena raha toa kara nafinaritra anah mahita raha namonjy ahy zah ko zay mbola tsy nahita le kara ny toa eh i toro zany donc izy eh nanomboka nazoto zany nagnaraka ananjy nivavaka nazoto zany hoe mila hainao zany rehefa miditra anatina varavarana izay misokatra eo anatrehanao misy fotoana efa nagnazavako an'izay resaka varavarana zay raha misy olo zao magnasa anao magnano raha egal varavarana Raha misy olona vonona ny hifandray aminao egal varavarana. Fa mba jerevo tsara ny olo arahina. Mba jerevo tsara ny olo atao namana. Mba jerevo tsara ny olo tandrinesana. Jerevo tsara ny olo akekezinao. Hoe iva lasa akaikinao izy. Fa tsy hoe olo jiaby io akekezinao daholo. Tsy olo jiaby io arahanao daholo. Tsy olo jiaby io henoinao daholo. Fa filtreo tsara le magnanakory no mety aminao. Ny Tompo anie hitaha antsika rehetra. Enga anie ao anatin'ity andron'ny Pantekosta ity ho hisy fahasoavana manokana hirotsaka ao fiainanao. Enga anie Andriamanitra hampiditra anatin'ny varavaran'ny fahombiazana. Enga anie mba ho hisy fitomboana amin'ny lafiny tsara ny fiainanao. Enga anie mba ho hisy fiantraikany aminareo mianakavy ity andron'ny Pantekosta ity. Aoka ho feno fahasoavana sy fandresena ny fiainanao. Izay mino an'izany mba manaova amena mafy. Ary androany aho hitso-drano. My name is David Blessing. Aoka ho tahin'Andriamanitra ara-bola ianao. Aoka ho hisy fahasoavana ara-bola hirotsaka. Ho hisy famatsiana ara-bola ho raisinao. Na faly Satana na tsy faly. Hoy Yahweh, voatahy ny fiainanao. Aleloia! Tsy maintsy misy zavatra mitranga androany. Tsy maintsy misy zavatra mitranga hariva. Tsy maintsy misy zavatra mitranga rahampitso. Mbola tsy mifarana ity fotoana ity efa ho hisy message tonga amin'ny telephone-nao any. Hisy zavatra tsara hitranga any an-tokantrano misy anao any. Any amin'ny fianakavianao any mihetsika ny Fanahy Masina. Amin'io toerana misy anao io feno hery ianao, feno fahasoavana, feno fandaminana, feno fahagagana. Izay mino an'izany ratsy. Tsangana moramora ianao, mitsangana moramora. Raiso ny anjara fahasoavanao. Mivavaha ianao tena ny Fanahy Masina ô. Fotoana handreseko izao e. Fanahy Masina ô, midina ato anatiko. Asandrato ny feonao dia mivavaha ianao. Misaotra Tompo, misaotra Fanahy Masina, misaotra ny amin'ny fitiavanao anay, misaotra fa miasa Ianao, misaotra ny amin'ny fahasoavanao. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Tompo. Mankasitraka Ray. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka mba ho fenoina ny herin'Andriamanitra anie ny fiainanao. Toy ny Baiboly hoe ahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahiko anatinareo. Ary ho vavolombeloko ianareo ao Jodia, Samaria ka hatrany am-paran-tany. Ny atao hoe ho vavolombeloko eto dia hoe iraka mahasolo. Jesosy mihitsy androany no mandefa anao ho lasa iraka mahasolo anazy. Ho vavolombeloko ianareo hoy Izy amin'ny latsahan'ny Fanahy Masina. Ka androany ianao handray hery ianao. Hirotsaka ao anatinao ny Fanahy Masina. Endana manomboka eo mino, manana fomba fijery tsara fa hiova amin'izay ny fiainanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana isika rehetra. Aleloia. Niteny taminao ve Andriamanitra? Nahery tsara ve ianao? Ndana ry havana mihetsika.